Eto ajanona zokibe ah! Ah! Ty ny volanao dia misaotra. Amin'ny manaraka indray e! Tena raha tsy nisy anao aho mety ho tara be mihitsy vao tonga aty tokoa. Zay fa toa efa misy client sahady ianao ty. Mazotoa an! Aleo mba tonga aloha ihany fa mandreraka be ny miady toerana ato an-tsena ato. Dre. Ahoana koa ary ity sipa ity izany? Toa tsy misalasala akory ny mpita arabe kanefa dia misy moto mirimorimo be iny manandrify azy iny. Zaho ange ilay mahatonga ny accident tsy ampoizina e. Lalana efa tery nefa samy tsy te hiraharaha na ny mpandeha tongotra na ny manana moto sy ny fiara. Oay! Ary manitsy ety amiko anie izy izany e! Fa misy inona? Malalako! Fa taiza foana letsy elah a? A! I, i, iza? Malalanao ahoana koa? Ohatray lety e! Avy dia nitoraka manta be taty amiko ity izy. Ah! Sady amin'izay fihinina ohatran'ireny vadiny ireny mihitsy aho. Fa iza koa ary ity? Sao dia mba adala ary? Sa diso fijery ka nataon'ny olon-tiany Rajohnny kely? Aleo aloha mody sokirina ahalalana izay tena marina fa tsy. Fa iza hoa ianao fa tsy fantatro akory ange e! Sao dia olon-kafa ilay tadiavinao fa tsy izaho kosa. Asa, mety hoe mitovy ohatra? Johnny, dia sahanao ve mody fanina eto anatrehako e? Sa mba misangy ahy ianao? Sao kosa ary dia efa voafafa tao am-ponao sahady ny fitiavana ahy e! Tsy vao telo andro kosa moa tsika izay no niaraka? Niaraka? Sao dia mba ianao kosa ary no efa te hanala sahady ka mitady hiala bala eto imasoko eto e! Tsory raha izany voalazako izany no marina. Aa! Tena tsy mahalala anao ary sipa a! Na ny fomba nahafantaranao ny anarako aza mahalasa ny eritreritro ihany. Johnny a! Aza ahodikodina moa lesy ny resaka. Tsy te ahy intsony ve ianao a? Vao oviana ianao no nilaza tamiko hoe potika aminao aho e! Nangalarinao ambongady ny foko e! Sy ny sisa e! Fa ahoana mihitsy ity mody te halala ity Johnny a! Hum? Azafady hoe, mba lazao ahy hoe ny anaranao? Ny anarako mantsy fantatrao tsara fa izay anaranao hum tena tsy fantatro. Nasandratra e! Nasandratra? Eny hoa. Tena tsy mbola namboraka fitiavana taminao izany aho. Sady ny foko koa tsy mbola nomeko olona izany fa mbola nidiako tsara ato. Azonao izany e! Sao dia diso tadidy ary ianao fa tsy izaho mihitsy izany olona tadiavinao izany. Izay zavatra resahanao aza tsy misy haiko akory. Tena marina e! Ah, maika hivarotra aho fa aza tazominao eto ka! Azafady, aza fikirinao tahaka an'izao aho fa sao lasan'olona ny toerako. Mbay ianao andehanako! E! Itsy dada a! Andao tsika ho eny aloha. Ary eto aty entiko ny entan'ny lahy sasany fa tsy maninona e! Le aza! Fa iza ary ity sipa ity? Tereny fotsiny aho hanaraka azy. Izy kosa aloha tsy ratsy a! Fa zany hoe eh! Aleo mody arahana dia ho hita eo izay tena tiany atao e! Io Johnny ry dada a! Izao izy vao tonga. Tsy hay izay nahataraiky azy tany. Izy ilay nambarako an'i dada omaly. Izy indray ilay tsy mahalala ny dadako a! Faly mahafantatra anao aho tompoko. Fa zao tokoa aloha e! Sao dia misy iray alina ariary aloha any aminao fa ilainy maika e! Mbola handeha mantsy izy io. Humm. Tsy manana iray alina mitokana aho fa ity 20 alina ity izao ny aty amiko aty. Ny ankoatran'ity madinika famerenako vola ka tsy mety. Eto aty fa zaraiko roa etsy vetivety ary e! Ah! Ty nge mba zarao roa azafady e! Avy dia omeo iray alina ariary aho aloha dia avy eo raisiko ny iray alina ariary fa maika be itsy dadanay itsy. Eh, misaotra a! Raiso eo letsy ny iray alina ariary sisa fa hanatitra an'ity iray alina ariary ity vetivety eny amin'i dada aho aloha. Atsy ivelany aho miandry an'lah a! Ah, za hono zoko nomena an'ilay iray alina ariary sisa any azafady a! Hay, mandrosoa ary ianao e! Eto dia efa mety fa somary mbola maimaika aho ko. Tairo ary e, izao tsara. Madinidinika izy ireny fa tsy nisy nitambatra. Ha! Tena vao mainka mety amiko tsara. Hay, aa. Otsy! Fa ahoana koa ity vola maloto be ity e? Vola maloto ahoana ry zoky e? Sady tsy normal ange izany vola izany fa toa hafa be mihitsy na ny lokony aza e! Eto aty raha tsy tianao e! Afaka mandeha amin'izay ianao rehefa afa-po. Fa, fa ahoana? Tsy azoko. Inona no tsy azonao amin'izany e? Mbola tsy nomenao anah anie ny solony teo e! Efa nomeko anao teo ka! Aa! Jereo tsara aloha any aminao any, jereo. Oh razoky e! Za ange tsy very tadidy akory e! Efa nomeko anao aho fa aza mianiany ry zoky a! Le vola maloto sy hafahafa teo no nasaiko nisoloanao kanefa dia nalainao an-keriny fotsiny ny vola rehetra tety amiko. Ka tsy tianao tsinona ko, tsy ho alaiko? Kay! Ah! Ny tanako zoky ah! Fa maninona no ataonao an'izao ah? Ka ahoana e? Aza olanao tahaka an'izany ny ratsan-tanako fa ho tapaka eo io ah! Ahoana ah? Ah, avelao ah! Ah, mifona ary e! Aleo hilamina ah! Ok, ok e! Hay moa hanaiky ihany ko! Zany ny henako tia anao. Aleo handeha fa tso-drano iny sady foiko anao e! Ok zany je e, milay! Aleo miala fa tena ho ratsy. Ary aiza koa ilay sipa nilaza ihany reto ivelany eto. Fa loza inona koa ary ity nahazo ahy androany ity. Ny vola kely mba taty amiko voasoloky sy nalain'olona mora foana. Aza mba voa fa tena manoto ny goavy manta. Oay, ary aiza ny entako teo? Loza fa saika adinoko teto marina. Saika nody tamin'ny pataloha ialahy Rajohnny. Tsy nahalehilahy an'lah indray ity androany ity ka. Aty ny lamba mora e! Lamba efa mora mba tsy handaniana vola ô! Ny manam-bola mahazo mifidy izay tiany. Na akanjo na pataloha na satroka na ba kiraro. Zay manam-bola mitondra mody, zay tsy manam-bola mangaro mba hafa. Aleo ary mba hifantina an'izay mety ny tenanay e. Jereo izay mety aminao ramose a. Aty ny lamba mora ô! Alefa mora mba tsy handany vola. Ohatrinona izany reto zao ry zoky? Misy maromaro reto noraisiko reto ka raha azon'ny volako dia alaiko. Dia mba amboary ny vidiny fa mba manambatsy e! Ataovy izay hifanarahana rangahy. Ireny akanjo mafana eny amin'ny tananao havia ireny izao no somary lafolafo kely an! Aiza! Fa ireny akanjo madinika ireny, bon, tsy olana fa atao mora e! Tairo ary, ka tonga dia izay vidiny ary lazaina rangahy fa ela be a! Tsy maninona fa aleo omeko anao 50 ariary izy rehetra e! Aiza! Tena efa manome anao mora aho amin'izany a! Tsy manana afa-tsy ity 40 ariary ity aho rangahy raha mety ry zoky e! Eto rangaha fa tsy maninona ary e. Raikitra e. Noho ianao haka maro dia izay no nanomezako anao fa tena tsy vidiny mihitsy izany e. Soa tsara angaha ry zoky a! Tia ny volanao ary e! Izao tsara ihany aloha fa. Andraso kely ary aloha e. Aa. Ok. Mankasitraka fa ampy tsara ireto ka. Mahasoava dia ry vita alohan'ny aina e! Ianao koa malafosa haingana rangaha ry zoky a! Raha izao no mitohy dia vetivety dia ho lany ny entana amidiko. Misimisy foana ny tahaka an'ireny fa mahafinaritra. Vitavita izay ny nataoko fa aleo hisaina amin'izay ireto vola azo ireto. Esorina aloha ny renivola vao mijery ny tombony. Tsara kosa aloha ny tena androany iny a! Reto zao 20 ariary dolo, reto ndray 1000 ariary, ka avy dia avahana araka ny sokajiny angamba mba hahamora ny fanisana e! Hehe! 250 ariary reto rehefa natambatra. Oay! Reto sisa no tsy voaisako. 7000, 8000, 9000 ariary reto. Ha! 260 ariary latsaka arivo ariary reto. Hum! Dia 9000 ariary ve izany no mba tombom-barotra azoko? Aa! Toa tsy mampino kosa ka! Za zao nieritreritra fa azo misimisy kanefa ankina aty! Andraso hoe jerena tsara ty nasiako ny volo ty. Oay! Tena tsy misy tsony ato ka! Ary mba taratasy kely inona koa moa ireto ato ireto? Taratasy efatra mitovy habe amin'ny vola iray alina ariary na 20 alina ariary ity tato ity. Aleo hoe ampitoviako amin'ilay 1000 ariary ity. Oadray ilay ity e! Toa tena mitovy habe ireto. Fa ahoana koa ary? Sanatria ve dia tsy nahay nijery vola tsara ka voafitako lahy tamin'ireto taratasy kely ireto? Hitako moa ny 9000 ariary fotsiny tombom-barotra hitako teo. Tamin'ny fomba ahoana anefa no nahazoako an'ireto? Tsy mbola nisy an'ireto anefa tato anatin'ity fitoeram-bolako ity talohan'izao. Maro loatra koa moa ny olona ka tsy hitako hoe iza tamin'ireny izao no nanao sangy ratsy tahaka izao. Vao indray ity marina. Hanody an'izay nanao azy izao nataony ahy izao aloha fa mba tsy rariny loatra ka. Taiza no mbola nisy niaina sambatra ambonin'ny alahelon'ny hafa izany raha mbola tany koa ity tany ity ary misy koa izao Andriamanitra izao e! Humm, manana tsindrimandry hafahafa ka. Soa tsara angaha ry zoky a! Ty ny volanao ary e! Izao tsara ihany aloha fa. Tsaroako tsara fa 1004 no natolony ahy. Ka ahoana moa no nampivadika azy ho taratasy teo indray? Mahakarary loha koa izy izany. Sa nisy nanao ody gasy sanatria? Azo ieritreretina ihany izany raha izao zava-misy izao a! Andriamanitra tsy andronao kosa aloha androko ihany ry mpanao ratsy a! Hanody tanteraka anao ny alaheloko fa mahazaka ahy e! Eh! Johnny! Nasa ihany ty! Oadray, fa tsy tia indray ve ilay sipa mitapitapy iny e? Inona indray izao no nisehoany eo? Sipa tsy milamina mihitsy tsy. Johnny hoa! A? Io indray fa mody tsy maheno elah! Manao ahoana elah? Nasandratra ihany letsy a! Dia aza vandravandraina ohatran'io moa za e! Hay mbola i Ndry ihany io a! Mila miresaka amin-dry aho. Soa azy ndry hitako. Aleo mihitsy aloha tsika hikisaka kely etsy amin'ny sisiny etsy. Hum, fa misy inona koa chérie fa toa mivindavinda be izany elah a! Misy olana ve? Na ny arahabako aza ve lesy tsy mba nivalian'lah akory. Salama a! Salama matoa hitandria mirenireny aty. Ka elah hafahafako. Tsy hay hoe tezitra sa hum, tsy hay hoe misy inona. Hum, petraha eto ndry. Dia aza be fanontaniana fa valio fotsiny izay anontaniako. Za no manontany fa tsy ndry a! Eny indray ary e! Mody nirebirebenareo aho tamin'iny fa mila vola dadanao. Aiza koa e! Naka ny 20 ariary taty amiko ndry avy eo ary nanakalo azy tamin'ny olona tsy lavitra teo. Mino aho fa fantatry ndry tsara iny olona iny a! Kanefa mahagaga fa mbola za ndray avy eo no nasain-dry naka an'le 1000 ariary tavela fa ndry mody niala bala fa hoe hanatitra an'le vola 1000 ariary. De tany moa de tsy hita. Za nitaky ny 1000 ariary sisa tavela ndray no mbola nahazo taim-bava sy saika fola-tanana teo amin'le zoky hafahafa iny. Sipa tsy vanona aloha raindry e! Sipa mpisoloky. Inona koa no idirako amin'izany lesy a! Gaga moa za hoe mahalala an-dry kanefa sipa tsy fantatro akory izay momba an-dry. Mahay aloha ndry e! He! Tena efa mpiady galy fantsy. Asa loatra izay fomba nahalalanao ny amiko fa tena fetsy sady mahay ianao raha samy mpisoloky a! Hay ve izany e! Dia izany ve lesy ny antony hiavonavonan'lah amiko? Satria heverin'lah fa mpisandoka sy mpisoloky araka ny fijerin'lah azy izao sipa izao? Fa tsy fantatr'elah ahoana koa moa za e! Elah mihitsy no tena tsy azoko. Taiza no nahafantarako an-dry e! A! Mba lazao aho e! Tsotra fotsiny a! Avereno ny volako dia milamina. Izao aloha a! Tsy mbola nisoloky anao izany aho fa aza manendrikendrika eo. Dia mbola za indray no lazaina fa manendrikendrika? Henoy aho aloha. Raha izay vola 1000 ariary nalaiko tamin'iny no tsy foin'lah ho an'i dada dia tsy maninona fa averiko. Iny. Iny raiso. Vola 20 ange hoa no nalainao an-keriny taty amiko e! Noho izany dia mila 20 miverina madiodio aty amiko aho. Azafady a! Izay afera tsy nilamina nataon'iny olona iny anao tsisy idirako. Nasaiko nalainao teo aminy indray alina ka raha tsy nanome izy dia any izany ianao mitaky azy. Aleo hazava kosa ny resaka ry Johnny a! Mety namanao ihany iny ka efa nifanarahana ny fiaramasisonareo a! Sady tsy raharaha akory angaha na inona ao izy fa ny fantatro fotsiny dia ny volako miverina amiko a! Inona? Namako ahoana koa? Aleo tsy hiteniteny foana kosa aloha a! Tsy manana an'izay 20 ariary tadiavinao aho fa iny no misy. Handray ialahy moa efa iny izy iny. Tsy handray ialahy havereno aty fa tsy olana mihitsy e! Efa tay-paosy ka aza no omeko anao ko. Ka ahoana e? Ohatry ny hoe be resaka be koa tsika izany. Averina ve ilay 1000 ariary sa ho raisin'ny lany ihany? Ha! Ty aza tsy ambiko averina ahoana moa? Ary mandany ianao miala any amin'izay rehefa tsy hanome ny ambiny. Sipa mitapitra. Maninona tsara? Aza mba za kely nanaovanao vava ohatr'izany a! Mitapitapy ny loha be an'lah. Ary aleo koa rangahy ny sipa handeha fa ialahy koa toa bandy mampime be tsy. Mbola ho vidian'lah lafo izao ataon'lah ahy izao. Mandeha any e! Bandy hafa ary any nararaotina sy anaovana fika masiso fa tsy Johnny mihitsy a! Lasa koa ahy e! Hita tena kely indray valin'izany vava tsy ambiny izany fa izany mba hanaovana vava ratsy e! Mbola tsy fantatrao marina hoe iza ilay nasandratra? Mbola hifankahita isika fa samy mihodinkodina eo ka hita eo izay fanina aloha e! Mbola aiza re izany e! Mbola vao manomboka ny jeu. Ary ela ihany le miandry andro ho hariva kay. Za koa moa tsy nisy atao fa mba miezaka namerina aina kely fa week-end-ko. Mahazana be iny herinandro teo iny fa tsy tahaka ny mahazatra. Aleo nama hiarina teto fa mbola nokona an'izay atao sakafo avy eo kay moa. Hay moa vary sisa no atokona fa ny laoka mbola misy ambiny tavela ao. Ory! Iza koa izany mandondona izany? Iza ô? Mba vonjeo re tompoko ô! Mba mangataka re fa noana sy mangetaheta mafy e! Oay! Vehivavy maloto fitafy sy misarita-bolo ity mitady ahy aty an-trano ity. Ahoana? Ampandrosoako ve sa avy dia omeko izay tadiaviny? Mitady rano hono izy sady noana no mangateta. Aleo izy hiditra ato an-trano fa inona moa no olana raha manao an'izany aho? Mba omeo rano ao aminao ao re tompoko ô! Oay! Toa mangovitra be ianao izany fa angaha tsy salama? Avia aloha e! Midira aty an-trano. Misaotra indrindra tompoko. Sao dia mba misy tompoko na dia rano fotsiny aza fa tena reraka mafy aho. Kotsan'ny orana omaly ka mety izany no mampangovitra ny vatako ohatr'izao tompoko. Andraso fa efa misy rano efa avy nafanaiko azoko omena anao ka. Fa mety efa tsy mafana intsony anefa. Tsy maninona mihitsy izany tompoko. Zara aza moa misy an'izany. Fa miala tsiny indrindra aho tompoko raha manahirana anao indray. Aa! Tsy misy misahirana izany re fa efa fanaoko ny mamana rano foana indrindra moa fa fahavaratra tahaka izao e! Vetivety fotsiny aho a! Hay kosa ko! Io fa nikorapaka sahady. Tsy maintsy manao an'izao aho fa miala tsiny ilay Johnny a! Izay aho dia tonga ka! Izany ve? Misaotra anao namonjy ahy fa raha olon-kafa ange ka tsy hahavita ohatr'izao e! Izay aloha e! Vao mahita an'izao endriko malotoloto izao fotsiny aza zareo dia mety handraoka fa tsy ho sahy hampandroso ahy akory angamba. Marina ny voalazanao. Io nge ny toe-tsaina tsy voatery hitovy e! Sady zavatra kely izany ve moa rano ange no mba nangatahanao dia raha manana omena anao aho fa tsy nanome anao ve mba hilamina ve ny saiko e! Sonoana tokoa aloha ianao ity e! Aa ka oaka amin'izao ramose fa efa nisahirana be nge ianao na dia nampandroso ahy fotsiny aza e! Tsy misy an'izany hoa! Zavatra efa atao avokoa nge izany e! Misy ambina vary napango aho. Azoko omena anao raha tianao. Odryy, noana ve moa ramose hay handà izay sakafo misy fa tsy maintsy mihinana? Zara aza nanome an'ny tena ny olona ange e! Andraso indray ary alaiko e! Eny ary tompoko. Mampalahelo ahy ity olona ity. Mba aiza daholo ary ny havany sa tsy nisy niraharaha azy fa hoe malotoloto sy mahantra tahaka izao? Tsy maninona fa omeko an'izay azoko omena izy raha izay sakafo ka. Aleo omeko azy daholo ireto laoka sisa ireto. Mety hahafaly azy io hena kely nafangaroko legioma io fa za ve moa tsy hijery hafa avy eo. Io ary dia mazotoa e! Ianao efa tena noana rahateo. Dia misaotra indrindra tompoko, fa te hihinana tokoa moa izany. Ianao ity toa hijerijery ahy hihinana fotsiny ko. Any re fa efa nihinana aho teo e. Efa nafoiko omena anao ireo. Tsy mba vary aza no nisy tato fa ampangoko. Laniko daholo ange ireo ramose e! Toy ny ampango toy anao mihitsy mantsy no tena tiako ko. Tsy maninona mihitsy izany re e. Mandra-pahalaninao an'ireo dia handamina kely an'ireto aho a! Fa hono hoa tompoko, ianao marina ve aloha sao dia mba afaka manampy ahy e? Nefa ok ihany izao sao dia manahirana be anao indray aho ko. Oadray! Fa maninona no tsy lazainao izay tianao ho tenenina e? Ka sadaikatra be ihany aho ange hangataka aminao foana e! Sao dia hahatezitra anao? Lazao raha mbola azoko atao dia tanterahako e! Ianao azy ity anie mampalahelo e! Mafy loatra ramose ny mahazo ahy a! Tsy nisy niraharaha intsony ny havako fa tapitra nanilikilika ahy daholo. Izaho samirery no miatrika ny fiainako. Ny zanaka mba nantenaina ramose tsy fantatro izay misy azy na aiza fa nifanary teo an-tsena izay omaly vao avy orana iny. Very aho tompoko. Tsy hitako intsony ange ny alehako raha tsy hitako izy e! Jereo ny fahantrako sao mahazo ahy sao. Aa, aza mitomany aloha ianao e. Afaka manampy anao foana ka aza malahelo. Misaotra tompoko fa mba ampio ahy hitady ny zanako fa tsy tantiko ny tsy hahita azy. Za rahateo tsy salama. Marary ange ny foko ramose, mijaly ny saiko. Tena tsapako ny fahorianao sy ny tebiteby iainanao. Fa zao an. Eny tompoko. Tsy hamela anao irery aho. Ao fa tadiavintsika izy raha izay no hahasalama anao e. Ao aloha oroko ireto vilia ireto dia avy eo tsika mandeha mijery azy e. Tsy maintsy ho hita izy fa aza mora manary toky tahaka an'io ianao e! Dia misaotra anao aho nanaiky ny fiangaviako tompoko. Miharena ary dia andao tsika. Harivariva ihany ny andro izao nefa tsy maninona fa za rahateo moa efa nanao programa hivoaka ihany. Avy dia mivoaha ianao fa za mbola niditra trano an! Andraso kely. Ah, eto ity akanjo ba mafana ity fa tena mbola mangovitra be anie fijeriko anao izany e. Ohatray, dia aiza indray ny anao ka? Za ange tsy mangatsiaka akory e. Ndry, tena olona tsotra raha ianao ramose. Misaotra tompoko. Avy dia andraso ao ivelany ao azafady. Hanidy an'ity fotsiny aho dia latsika. Dia ahoana tokoa moa izany raha sanatria tsy hitantsika ny zanakao? Ny andro mantsy ity maizina ihany ka eo no ohatran'ny manahirana. Isika rahateo mbola tsy nahita mangirana mihitsy hatramin'izao. Dia sanatria ve ho efa naman'ny maty ny zanako? Tsia kosa, tsy izay vao very tanteraka ve ramose a! Hono hoa? Eny tompoko. Angaha moa izany ianao io tsy manan-trano? He, indrisy mantsy. Efa ela izay mianaka tsy mipetraka an-trano intsony. Teny amoron'arabe foana ny fandrianay tato ho ato izay rehefa ravan-drivodoza nandalo ny trano bongo kelinay nitoeranay fahiny e! Mampalahelo tahaka izany kay ny fiainanareo mianaka ko! Aleo fa tsy maintsy ho tadiavintsika ary manàna fanantenana fa ho hita izy e! Isika rahateo efa ho tonga ety amin'ny be olona. Izany e! Ho faly sy tretrika aho raha izany tokoa no tanteraka. Sao te hiala vizaka kely ianao fa. Sao te hiala vizaka kely ianao fa eto izao mba misy fipetrapetrahana. Amin'ny firy tokoa aloha izao e? Ah, hay efa amin'ny dimy sasany sahady kay izao. Raha tsy mampisy olana aminao, aleo haka aina fa tsaroako vizana sahady tokoa aho izany noho ny lalana efa nandeha teoko. Tena reraka raha ny fijeriko anao aloha fa mipetraha mihitsy eto e. Andraso fa hijery dite sy mofo mafana etsy aho. Tena ok re zao ramose fa lasa misahirana loatra amiko ange ianao e! Za efa tsy maninona tsony. Zay indray ianao! Aza lavina re fa fanampiako anao anie no ataoko e! Ndao ary fa tsy maninona e! Humm, iny eny fa lasa tokoa. Tsy raha vitsy efa sasa miandry ny episode manaraka amin'ity film ity. Hum, mandeha ny lalao fa tsy mila taitaitra e. Ianao indray aloha ry Johnny dia anay anio a! Ataonay fongana tsy misy miangana izay any am-paosinao any. Na asa indray tsy miala maina izany. Iny fa nitondra voan-dalana sahady Johnny milay. Oay, Johnny kely kay mogo. Ah, reto ary ny dite sy mofo gasy vao mafana novidiako anao. Avy dia sotroy amin'izy mafana io ny dite fa sao mangatsiaka indray. Mama! Oay! Ny zanako! Ny zanako ve ity? Dray marina! Fa, fa taiza foana ianao izao vao hitako e? Ny zanako marina! Za efa kivy very mama! Hitako ihany ianao mama marina! Reraka aho nitady anao hatraiza hatraiza e! Nataoko fa efa maty aza ianao ko! Aiza kosa ry Io mama! olona io nge no nanampy ahy e! Izany e! Mama kosa e! Tsy maty izany aho fa nifandiso lalana kely fotsiny tsika. Zafady fa hay moa misy olona miaraka aminao eto? Manahoana ô? Manahoana ry se a? Fa iza io olona io ry mama? Izy ny namako nitady anao taty e! Hay! Sady nanome sakafo ahy fa noana sy matin'ny hetaheta loatra aho. Tsara kosa izany. Avy tany an-tranony izay io izao. Efa nomeny rano sy vary aho vao nandeha taty nitady anao io. Hay ve? Mety izany e! Tsy naha-petsy-polomaso azy akory ny tenin'ny reniny hoe Zany nanafo betsaka azy. Zany na dia fisaorana aza angaha nataony? Tsy maninona izany e. Ary aleo handeha fa ho tratra maizina aty. Izay ifanarahan'izy mianaka eto. Toa sarotra ampiana ilay zalahy tiako. Ndao tsika hiala eto e. Efa maizina anie izao e. Mitsangàna dia ndao e. Za koa angata-dalàna aminareo mianaka fa efa nifankahita nareo tiako. Vitako ny adidiko. Zay fa mirary soa raneny a! Andraso aloha fa mba loloy ity adobe aza. Oay le ty e! Fa ahoana koa ty e? Tsy salama io mamanao io fa hoento miala eto. Aza malaky miala aloha ianao fa hafahafa izao a! Jereo fa nalohany daholo ny sakafo nomenao azy. Tena tsy milamina ianao ry zoky a! Tsy mba naiky an'izao mora kosa aloha ny bandy a! Tsy nanao n'inon'inona azy aho fa mofo sy dite novidiako tetsy ampita tetsy ange no nomeko azy io e! Ianao izany koa toa tsy azoko. Aa! Tsy miala eo aloha ianao. Jereo izy fa mitahan-doha mitady hianjera mihitsy rangahy. Tena fanina, fanina zanako a! Mama! Mama! Oay letia e! Hitanao izao fa mihinjitsinjitra be ny vatany e! Naninona vetivety teo fotsiny ary izy e an! Masony jereo fa mitady hiakatra. Ah! To dia antsoiko polisy rangahy ianao izao dia izao a! Aiza moa no misy polisy aty akaiky aty e? Ah! Ah! Aza miantso polisy izany fa andao izy entintsika any amin'ny dokotera ary e! Tsy maninona fa za no hiantoka ny vola lany raha toa ka izay no hampilamina antsika. Jereo raha tsy tafavory sahady ny olona. Ndao ary andeha e! Ianao eny amin'ny tongony dia za any amin'ny lohany. Azafady re olona andananay a! Azafady e! Haka taxi etsy akaiky etsy zay e! Avy dia entina taxi ve? Aleo mandeha taxi rangahy ry zoky. Eny e, eny e! Andao fa tsy maninona. Vonjy aina ity. Fa naninona koa re ianao Raneny a? Haingana rangahy ianao dia ndao bataina ry zoky e! Andraso kely aloha fa ity zavatr'olona ity mila aterina e! Malaky rangahy ry zoky e! Azafady lesy ry zandry e! Mba ento kely etsy amin'itsy madama itsy ange ity kaopy ity azafady a! Dia ity misy goûter kely ho an'lah! Haingana rangahy ry zoky fa ho faty any le rery. Eny e, efa nilamina ka! Tena loza ity marina! Inona indray ary ity miseho androany ity? Fa misy inona aloha no tonga tampotampoka aty amiko ialahy e? Sady izay tsy mba niantso na nampilaza mialoha. Efa manana programa hivoaka mihitsy anefa moa ialahy tonga indray. Mahazo mandroso ve aloha aho? Tena mila an'lah letsy e! Mandrosoa ialahy e! Mandraisa seza iray amin'ireo letsy azafady a! Humm, miala tsiny aloha fa tsy mba seza salon ny ato amiko fa dia tsotsotra ohatran'izao ihany e! Mety io letsy e! Taiza koa moa Johnny no hitan'lah naka sarotra e! Ialako tsiny lesy fa mety nanakorontana ny programa efa napetraka elah ny fahatongavako a! Tsy maninona letsy zany a! Tsy dia mainka be akory aho satria amin'ny sivy ora ny vonjeko any, zao mbola amin'ny fito mahery. Hay e! Aha, fa na izany aza aza atao lava be ny resaka fa tonga dia vatany raha azo atao a! 20 minitra ihany raha be indrindra letsy no angatahako fa tsy hitazona an'lah ela be aho. Tairo ny resaka elah fa mihaino aho e! Tena misy olana letsy amatoa tonga mila vonjy aty ah. Hein? Fa misy olana ahoana lty? Tena very hevitra aho. Ny sipa nilaza ho mahafantatra ahy ny herinandro lasa teo. An? Laza ikala fa ankizy kony izy. Za anefa tena tsy mahalala azy mihitsy. Nasandratra hono ny anarany. Somary efa tara tsena ka nandeha taxi. Vao tafidina aho dia iny izy niampitan'ny arabe nefa mbola nisy moto nirimorimo. Toa tsy taitra akory. Kanefa dia kely foana ny tsy nahavoadona azy. Tsy taitra fa niantso ny anarako ary nikopakopaka nanery ahy hijanona. Kôzy a! Mety sipa te hisoloky an'lah fotsiny izany e! Mety ho izany angamba ny marina e! Ny andron'iny sabotsy iny ihany koa ity tranga hafa ho tantaraiko an'lah ity. Andro mitovy fa fotoana samy hafa fotsiny letsy raha nantenaina a! Tohizo indray hoe? Nisy zoky hafa ihany koa nizesta nanao solomaso mainty tonga teo amiko. Nosafidiany izay fitafiana tsara kalitao indrindra tamin'ireo fitafiana namidiko teo an-tsena. Nataony ny ady varotra. Vola 40 ariary no Vola 40 ariary no misy taty amiko hozy izy ka raha omenao ahy dia alaiko daholo ireo. Izy moa efa nanampatra ka dia nomeko e! Dia ahoana? Nanome vola 40 ariary izy. Dia nasainy nomariniko tsara. Ampy ary tsy bango ireo vola nomeny ireo rehefa nisaiko teo amasony. Rehefa nanisa ny vola tany an-tranoko anefa aho dia gaga fa ambany be ny tombony azoko. Oadray! Namerina nisava an'ilay kitapo kely fitondrako iny aho. Tsy vola no hitako tao fa taratasy mitovy habe amin'ilay vola 1000 ariary. O! Miisa efatra be izao. Teo vao tonga saina aho. Dia sanatria ilay vola 1000 ariary izay nomen'i Norlin ahy ve ireo, hoy ny eritreritro, satria 1000 ariary efatra no natolony ahy anie e! Dada indray izany a! Nanaovan-dry zalahy magie magie indray ialahy. Magie? Aa! Eny e, mety ho izany angamba. Iny ange vita ihany ary ny entana amidy koa mety hisy faty antoka fa tsy hoe voatery hisy tombony foana e! Ny andro hafa taty aoriana koa indro fa nifanena tamiko indray ilay sipa ry. Efa folo minitra aloha izay no lasa e! Fitipitiny ihany sao dia mbola ho lava ilay resaka ialahy. Manjary ho tara fiainga eto aho. Aa, tsy ho lava fa aza manala. Nifanojo tamiko teo an-tsena indray hoa ilay sipa. Aa. Naveriny angolangola fanaony nambabona ahy. Mody tsy taitra aloha e! Asa izay tetik'ady no fa nitakiako ny vola tany aminy indray asabotsy ka tonga dia nomeny. Ny 1000 ihany io a! Tsy idirako ny 1000 tsy nalaiko hoy izy. Nanao vava tamiko izy hoe bandy mampime hono aho e! Sy ny sisa Tsy namaly intsony aho fa niala ary nandeha nody tany an-tranoko. Telo andro taty aoriana. Fa, fa nisy zavatra hafa niseho indray angaha? Ee, mbola tsy tapitra teo fa toy izao indray ny tohiny e! Notakian'ilay bandy io volabe ahy hitondrana azy eny amin'ny hopitaly. Norahonany mafy aho tao anatin'izany fa hiantsoany polisy hono raha mandà tsy hanome. Aiaiaiaia. Hitan'ireo vahoaka nitangorona anay tamin'io koa fa nandoa be sady nitolefika io madama io ka tsy ho afa hiala. Tsy nanaiky ranamana fa naloa ilay vola vao nanainga ilay taxi hitondra ny marary. Hum. Hain'lah tsara moa fa tsy nisaraka amiko mihitsy ilay sac banane-ko iny vao nivoaka aho. Azony izay notadiaviny taty amiko vao iny izy niakatra ny taxi. Za tsy afaka nanaraka fa anjarany hono izany fa tsy tokony hitsabahako. 200 ariary mahasokarena ny varotra io azony io. Oadray letia. Ny tena nanohana ny foko dia ity letsy a. Tsy mbola dify akory ry zareo dia tazako nifamihana ohatran'ireny mpivady ireny ary natanjaka ohatran'ny tsy maninona akory ilay ramatoa. Fa ahoana e? Zany e! Nifamihana be hoa mantsy an'lah izy roa. Sady nitokiky mihitsy satria tazako tsara avy amin'ny varavaram-pitaratra ry zareo. Zany hoe te hilaza zany ialahy fa mpisoloky koa reo? Takatr'ialahy tsara ny tiako holazaina. Oa! Nisoloky ahy fotsiny lety izy roa fa tsy mpianaka mifanary zany a! Angaha? Dia inona ny hevitra amin'izany hozy ialahy? Ka raha hoe hitory azy aloha sarotra amiko e! Sao mantsy hamaly faty ka hahitatra zavatra hafa eo. Inona koa ary izany kanosa izany e? Dia avela amin'izao ny olon-dratsy tokony ho faizina fa tsy handraisana fepetra? Aa! Tsy zary ty a! Oltia e! Aleo fomba fiady hafa mihitsy no atao. Dia inona ohatra? Tiako ho fandrihana ireo fa miseho azy mametsifetsy madinika loatra. Ay! Azoko tsara letsy a! Mety mihitsy izany fa atao matotra tsara fotsiny ny plan. Eo indrindra no ilaiko fanampiana amin'lah ange e! Hanampy an'lah. Ay. Saingy aleo amin'ny andro tsy asako an! Tsy asiako olana. Mazava ho azy fa andro sabotsy. Mety izay. Tena hoe mahafaly ahy aloha ny fahavononan'lah raha nantenaina. Akama tsy manary amin'ny sarotra ialahy. Ataoko ahoana ary moa no tsy hanampy an'lah? Efa zany ve no mahazo an'lah? Ny ora mila matotra dia mandeha io. Sabotsy amin'ny firy izany ny fotoana? Aleo mandeha maraina fa tsena io. Sao mahita sera maraina ireny ka avy dia miala hipitsika avy eo dia verezina eo indray tsika. Raha mivaly ve tratran'lah? Ee, tratrako izany ke. Ny ahitako an'lah fotsiny no farito mazava tsara dia raikitra. Eo amin'ny arrêt an'ny bus 119 ary aho jerena e. Izay tonga eo aloha miandry. Okay ary e. Fiangaviako farany letsy sisa dia vita. Mbola inona indray hono ny ankoatran'izay e an? Somary sadaikatra ihany ny lela hilaza azy hoy ny mpikabary. Lazao letsy fa le tiako tsy. Zao ary e! Mba vonjeo vola mba hiavotako fa omeko foana ny an'lah. Manana aho. Fa sao dia hisoloky anah elah ka manahy a! Andray kosa letsy a! Za ve dia hahavita an'izany amin'ny akama kosa e! Vazivaziko letsy iny fa elah koa ve dia tsy atokisako a! Omeko elah raha izany e! Fa ohatrinona aloha e? Dia oviana no ilain'lah? 200 ariary fotsiny e! Ilaiko zoma raha mety fa hividianako entana. Hay e! Aleo ary fa mandalo any amin'lah any alarobia dia amin'izay omeko an'lah e! Amin'io aho mba mirava loha tsinona. Misaotra mialoha letsy e. Ok lesy e. Oay lety e. Efa nihoatra dimy minitra be zao le 20 minitra nifanarahana teo a. Voasazy ialahy fa tsy nanaja contrat. Aiza! Tsy maninona izany e. Saingy raha mba mety dia ataovy sazy mihantona aloha a. Aleo amin'izay aloha hiomana dia handeha fa tsy. Andeha handalo any an-tsena any koa aho io dia lalany mody avy eo ka. Ay! Miomàna lahy fa andrasako. Eny Mahamasina isika misara-dalana. Ok. Aiza ho aiza aloha ny direction alehantsika amin'tsamy ity e? Ny entan'lah reto mantsy zao le olantsika eto. Ho entina hanavesatra, ajanona dia apetraka amin'iza? Eny tokoa letsy. Ah, nisy hevitra efa tao an-tsaiko ihany aloha ity. Lazao e letsy e! Maty fotoana fotsiny tsika raha hoe hitady an'ireny olona ireny vao hivarotra an'ireto lamba tokony hamidiko ireto. Hum. Zao no ndeha atao raha toa ka mety amin'lah. Hoe ahoana? Zaraintsika ireto lamba ireto dia entina mamakivaky ny tsena any. Samy mitondra tsika saingy tsy mila misaratsaraka fotsiny. Tsotra kely kay! Tairo! Meo an'azy izay tokony ho entiko ary. Andraso. Hum. Reto a, aleo entiko fa retsy no entin'lah. Ay. Tonony 5000 ariary isany any dia miady izy e! Na 3000 ariary aza alefantsika any ireo. Mety rehefa misy tombony kely e. Ok ary e. Andeha za tsy izy ary sao atoandro fitery nono eto ihany e. Aty ngamba ny lalantsika. Sady aty no mba bebe olona. Dia efa elah moa io mitari-dalana io ko. Za manaraka avy aty aoriana. Mba inona ary ny tangoronan'iretsy olona iretsy? Tanora ny ankamaroany. Fa misy inona lty e? Toa nijanona tampoka elah. Fa tsy hitan'lah ve iretsy e? Aiza? Asa na misy inona ao fa Tanora ange no maro amin'izy ireo izany e! Hay ve le ty ko! Ndao andeha fa inona koa ary ny isan'ny lasaina amin'io e! Mpivarotra mandafo entana ohatrantsika io! Nenazy vary mitsangana no ataony fa tsy vary mandeha ohatran'izao. Elah mihitsy no tsy te haka lagy fa jereo tsara anie ny fihetsiny e! Maninona ny fihetsiny izao ka? Huh! Jereo iny sipa niondrika vao avy naka vola tao ambany tao iny, io mitsorakakin'ilay zoky lava be io. Aiza? An! Araho tsara ny ataony ange fa elah mantsy toa tsy mahatsapa ny hitako. Io ve lty tsy mena mahazo a! Mena mahazo? Inona koa izany? Loka? Loka tokoa angamba fa fisolokiana hafa koa io raha hijery elah. Andao io iny e! Sady tiako hita. Fanadalana saina be io f'aza miditra Rajo a! Elah tsy ho fain-javatra mihitsy a! Andrasin'lah eo raha tsy ho eny elah a! Vetivety e! Haingana ary dia aza ela e! Hum! Zao moa no atao, aiza ialahy no tsy ho azon'ny olona. Aleo moa hahita rehefa sarotra toroko. Tsy fantatry le tia marina hoe ny namany ihany ange no mampijoboka kil ao e. Ary toa nalaky miverina. Andao andeha. Ahoana? Hitalina amin'izay ny jeu. Fetsy reo. Mandroaka vola be le sipa teo fa elah nga ahoana? Zany a! Afaka be le sipa zany ko! Aleo tsy hiteny betsaka fa elah toa tsy azoko mihitsy. Ahoana mety aminao ve ity e? Alefako aminao iray alina iny. Ahoana? Mediva varotra raha mety aminao iny e! Ary reto sao dia mety aminao? 5000 fotsiny ny raha e! Safidio izay mety aminao. Félicitations aloha ry Tsirava. Zay mihitsy e! Mety kosa aloha le natao teo a! Milay rangaha njy a! Misy foana ny ohatr'ireny fa vetivety dia mampanefoefo a! Mahafinaritra mihitsy le manam-bola ka! Dia mankaiza zany tsika ity aloha e? Mikisaka indray e! Tairo ara! Miova trace fa mahamay ny tanàna letsy a! Marina rangaha Za mahita toerana milay an! Kôzy a! Eny hoa! Tonga dia kôzy rangaha fa ela be le resaka a! Eny Anosy re sady mba tsy mahamay ny trace eny a! Oh kay! Humm! Tonga dia sucrose miala eto ary aloha vao mialamiala maivana amindo rangaha! Ary aleo tsy mijanona ela be amin'ny toerana iray fa zareo mpirasy ao efa manao lalam-poza! Kôpy ahy e! Aiza e! Mba tairo majy ihany aloha amidiko tacos eto fa tsy. Za mantsy ohatry ny noana be zany fa tsy haiko ialahy. Zany ary e! Dia mba asio anjaranay koa rangaha fa aza dia tia tena be e! Olona samy niara-niady zao ihany nge e! Sur ary e! Haingana ndry fa iny tamy iny misy bus makany. Avy dia meka ary e! Manenjika aho fa mbola tratrako eo aloha eo iny fa misy arrêt eo. Zay zany e! Mba nety foana kosa aloha ny afera natao a! Mbola tsy nahitana échec mihitsy rangahy miaraka amin'ikala. Hatramin'izay fotoana niseraserako akaiky tamin'azy izay kosa aloha mety foana izay kihetsika atao e! Tsara sanjila ihany ialahy raha tsy rava nahita azy a! Joker be tsy fanahy ry kala fa ilaina. Iny iny kala fa tamy. Feno ny paosy vao misaraka eto anjany rangahy. Hitan'ny lava zay dia tonga. Ary hano aloha ny hanina fa mbola lava ny lalao e. Eto aty mihitsy aloha fa tsy any hanina fa anerena mila vintana. Asura mihitsy. Sady araraoty fa tsy dia misy ambotaka ity izy fa vetivety dia efa mitsatoka eo Anosy a. Ewa ewa comprendre ka, tsy taitsy njy e. Sady zao a! Tsy mody raha tsy feno ny paosy androany an! Sady tsena tahaka izao no tena faranareo tana azy letsy boss e! Sa Sûr ahoana? mihitsy e! Aa! Oay! Variana be tsika fa efa tonga eto amin'ny arrêt kay ko! Misy miala eo amin'ny fiara receveur a! Miridana marina le bus ka tsy hitahita dia tonga le. Aiza ho aiza zany tsika no tena hilalao e an? Aleo atsy aloha atsy fa tsy mety eto ka. Tsy hitan'ity nga retsy mpiramy banaka be retsy e. Cible eto dia ho raisim-potsiny eo ko. Marina zany an! Aleo mail fa hum! Aleo zany aty ny lalana e. Eo mijanona e. Eto dia mety fa tsy mila mandeha lavitra izany. Oay le! Tsy raha Johnny ve itsy? Miandry olona angamba lery izany a! He ô! Toa variana be ary nareo izany fa maninona e? Aa! Tsisy ininona ka! Velary ny entana fa maika hilalao tsika rangaha! Reo efa vitako reo e! Ary aleo aho mody hiala lavidavitra amin'izay fa tsy misy idiran'ny kil. Ainga njy rangaha fa tonga dia ataontsika ity e! Ato ny lalao antsika e! Ze mahita ny karatra maintimainty a no mahazo. Ty ny maintimainty, apetraka ety izy. Reto karatra reto a samy misy menamena. Raha mametraka ny volanao amin'ireto ianao a dia azoko ny volanao. Le maintimainty ihany no mahazo. Raha 5000 lasa 20 alina, raha 1000 tonga 40. Aiza ary ny asiako ny maintimainty amin'izao rakobonao? Afaka mijery fotsiny raha mbola misalasala aloha fa tsy maninona e! Ahoana zoky e! Vy lalao, vy lalao rangaha, vy ianao. Averiko hazavaina tsara ihany lalao aloha ary a! Misy karatsa telo reto amiko reto ô! Reto zao samy menamena, de ty maintimainty. Raha hitanao misy maintimainty ka mametsaka 5000 ianao de meko 20 ariary. Raha toa ka 1000 ariary ny apetsakao de meko 40 e! Reto hoa tsy izy, ty mainty ihany izy. Aiza ary nametsahako an'le maintimainty amin'ireo? Efa efa mihamaro ny kil. Aleo hidirako an-tsehatra amin'izay. Raha 20 ariary moa izany ny apetrako ramose dia tonga ohatrinona? Raha 20 ariary dia tonga 80 ariary raha mahazo ô. Hitako ny misy ny mainty amin'izao. Aiza? Ato. Apetsaho ny volan-dry ary e. 20 ariary ary ny ahy e. Dia jereo tsara ary fa tsy le mainty iny fa le menamena a! Sokafantsika ary! Aiza? Ahoana io? Ha! Eto aty ny 8 alina ariary fa nahazo aho ramose a! Tena manao koa ity madama ity rangahy. Ary tonga aty sahady ireto. Ha! Jereo fa narahan'ilay sipa ity mihitsy fa tsy namelany. Bankirompitra eto ity bandy ity anio. Aleo aloha mijery tsara ihany fa mahaliana ahy izy ity. Tara ary e! Lasa njay ity a! Iza njay no mahita an'ilay izy ary? Aiza e! Io ampovoany io maintimainty. Jereo tsara fa tonga dia hametraka 40 ariary aho. Raha mahazo io dia tonga dia 160 ny volan-dry a! Mbola misy hametraka ve e? Sokafy ho jerentsika e! Ty zao menamena reto amin'ny sisiny roa reto a! Io ampovoany io zany maintimainty amin'izao. Afaka mbola mametraka raha misy vonona e! Iza mbola sahy? Sokafy rangahy fa tsy misy hametraka intsony eo a! Ty ary ny volan-dry fa njy no nahita an'le maintimainty rangahy njy koa manam-bintana be mihitsy a! Eo amin'ny sisiny ankavanana io indray letsy ny mainty a! Sûr amin'izany ve ianao? Oui. Tonga dia metraka 100 aho raha izany. Tonga 400 izany io zoky a! 100 tonga 400 rangahy ry zoky a! Aa. Ampy an'izany ve aloha ny volanao ao e? Alefaso fa mandeha ny jeu ry zoky e! Za koa hametraka 100 ariary e! Sao dia tsy ampy omena anay aloha ny volanao a! Ampetsova ny vola misy e! Io ary e! Ato no misy ny maintimainty fa tsy any. Ty sy ty samy karatra mena ka tsy mahazo nareo. A! Ahoana koa izany e? Eny hoa! Tena nidofitra tsika le. Tena najoboko ity sipa ity indray ny bandy le ty. Aleo rangahy miala fa manary vola amin'ny tsy misy dikany fotsiny ah. Tetika arivo maty 1000 aty. Aleo hiala ny sipa fa tsy. Ianao ihany izao no nampijabaka teo. Zao very ny iray hetsiko. Le ty e. Ianao nga no terena fa aza mba mifampikitakita mihitsy a! Loka io fa indraindray koa mba perte e! Lasa fa tsy tahaka izay aho tsy nanao an'io. Ny tombony kely ity mbola nariana indray. Raha mba tsy niverina irery taty aho fa niaraka tamin'i Nantenaina izao tsy tratra ohatran'izao. Kotry, toa rava manta ho azy teo ilay loka. Andraso hoe, fa tsy ilay sipa mpisandoka iny indray ve iny teo iny ilay ty? Aleo aloha jerena tsara ny endriny rehefa sendra mitodika. Aa, tena tsy diso ahy. Kiala tsy manjary mihitsy iny. Ary ilay bandy toa. Tena kopaka isasarana ny an'ireto fa reny fanao dona kely sy nifampikimikimy ireny izy roa. Za fotsiny izany nanaovan'ireny sarimihetsika teo. Aleo antsoiko haingana Ranaty sao mbola tsy nody fa mbola any ho any. Dia tsy handray telefaonina ve? Ah, zay fa nandray ka. Allô? Allô? Aiza ho aiza? Hay ve tsy lavitra e. Tongava ialahy zao ety Anosy fa hitako ety izy mitsam. Aza ela ialahy fa mbola tsy lavitra a. Eny akaikin'ny tribonaly eny aho miandry an'lah fa toa mifampitarika andeha ho any Mahamasina angamba izy mitsam izany. Zay fa sao dia lany ny crédit-ko ka. Soa ihany fa mbola tsy nahazo bus aho niantso teo ialahy. Hay ve? Humm, efa teo amin'ny arrêt aho no gaga indray raha nandre ny vaovao tampoka. Fa ahoana aloha e? Aiza izao izy mitsam ny lazain'lah? Elah ange sisa ny tadiavina dia azontsika ireny e! Sao dia tokony hoe hiantso polisy ihany tsika e? Aza mbola miantso polisy izany aloha fa handany fotoana be amin'izany fotsiny tsika e! Izao no atao. Dia ahoana no atao ary fa mandeha any ny lera? Arahantsika roalahy aloha izay alehany. Tsy maintsy tratra ny tetika ratsy izay mbola ataon'ireny any ho any. Ireny angaha hijanona eo hozy ialahy raha tsy efa afa-po amin'ny fisolokiana e! Hametsy olona foana ny ataony any. Hitany lava izy izay nalehany teo sao hifanditso ny lalana e! Manjary herim-po very maina fotsiny. Andao araho fotsiny aloha aho. Nanaraka an'iny arabe iny ny nataony ary tsy maintsy handalo tunnel rehefa ao aloha ao. Mino aho fa any Analakely any ny programan'ireny. Fa tsy hamelako iny aloha fa dia alaiko baraka tsara eo imasom-bahoaka eo raha tratrako. Za hiraharaha. Ka zory ary ny lalana fa toa mbola loza ny lahy be sentiment eto indray e! Andraso aloha. Calme elah. Fa ahoana e? Retsy mampiaraka be tsy amin'ny zaridainan'Anosy retsy le ty ry zareo a! Aiza izany? Io misakorokoroka be io fa aiza ary ny masonareo izany? Aiza ary izany lazain'i Letty izany le? Io amin'ny seza akaikin'ny vavahady vao miditra io Letty e! Io misy sipa manao teddy mainty io? Fa inona indray? Reo izy roa mpisoloky galifantsy. Toa mba olona misy jerena ihany ry tohiziko. Elah koa ty toa mbola mahita lazaina ihany ka. Efa hita fa ratsy. Voay be roa manaikitra ireo. Dia ahoana aloha ny plan fa ho tara bus aty tsika raha hilaharana indray ny bus mandeha eny Antsiadana iny e. Ahoana ry bainina? Andraso aloha e! Aza mikoropaka ialahy. Mety ho sarotra ihany ny hidiana amin'ireto a! Sao dia tsika indray no hiharan'ny fitsaram-bahoaka eto? Zareo a, tsy en action tsinona. Aiza izay porofo hitazoman'lah anazy? Sady jeren'lah ange e! N'inona? Hitan'lah le vakana embozonan'le bandy iny? Aa, hitako. Misy ohatran'ny ilan'ny tandrok'omby miaraka aminy. Fa midika inona io? Mampiasa fanafody ny elah. Inona? Zany ko. Misy zavatra anatin'iny ila tandrok'omby ambozonana iny. Misy dikany iny fa tandremo a! Dia inona ary izany no tokony hatao e? Dia hiala maina ve androany? Tsy misy azontsika atao aloha. Ndao aloha hody dia ho hazavaiko amin'lah tsara ny tena misterin'ny tranga efa nahazo an'lah. Betsaka ny zavatra mbola tsy fantatr'ialahy ka zay no tena antony nahatonga an'lah lasibatra foana. Indray ary ko. Ndao hiala eto fa toa mitady handinika antsika mitsam ange izy izany e. Aleo amin'ny fotoana manaraka mampalalaka antsika manazava zavatra betsaka amin'lah. Mila fiomanana ny zava-drehetra raha te handresy azy ialahy. Mila fiomanana ahoana aloha fa tsy azoko. Dia oviana indray ary? Tsy taitra ialahy e. Hanampy an'lah araka izay azoko atao aho, fa zao fotsiny, mitedava ialahy mena akoho sy manta rehefa misy fotoana ankoatra ny androany fa zao moa efa hariva ka sao ilaozan'ny bus eto tsika. Atao inona anefa izany e? Satria fandrekirekena sy fanovamaso no nahazo an'lah hatramin'izay io. Mila ho tana fady ny hodiny vao ho resin'lah izy. Mazava amin'lah amin'izay? A? A? M-m-mazava. Aiza e, fa hono hoa akia ry Nasa? Ahoana lesy a? Mba hitan-dry ve ny zavatra tsikaritro omaly teo Anosy e? Zavatra inona indray izao izany e? Tazako teo Anosy nge ry Johnny e! Teo ampitan'le nanaovana jeu de carte teo iny e! Ndry! Fa kay ve tsy tsikaritr'ialahy izy najoboko tanaty mena mahazo iny e? Tsy azoko koa izany najoboko njy ahoana? Oui! Heverin'lah fa iza le nandrotsaka ketsa ray teo iny fa tsy izy. Aiza? Izy hoa iny. Mody nanaovako an'le fomba mahazatra ka iny tokoa fa joboka. Ary mba tsikaritro kosa ny ampitan'ny arabe raha zany a! Elah variana be tao anaty karatrako. Za mody nitapy fa sao dia ho hay akeo. Ary mbola manana vola be ihany kay zany le dala iny a! Ondry! Tsara kosa ka! Ary le re koa mba matetika voantsika foana tato ho ato a! Ho aiza tsony ary io e! Efa voajono fandrekirekena. Sady efa tapina koa nge ny masony e! Mahay maziry ato ozy ireo tsy mahalala. Aiza tokoa ary moa ny alalany hoe fanovà-maso ireny fa tsy mazia? Fa ahoana indray aloha izany ny tohin'izy ity e? An? Manina anefa raha eny Analakely eny indray ny alatsinainy e? Efa rahampitso moa izany e! Azo atao izany ka! Dia ahoana anefa ny sekirta sao dia mamay be ihany ko! Inona koa ary letsy ity mitsatsaka ity a! Angaha moa dia hibanaka be kosa isika raha hisera e? Raha izany ary an! Aleo tsy dia manao an'le sera mahazajo ireny intsony e! Fa mahita sera hafa ankoatran'ny efa fanao angaha ialahy aloha e? Oadray! Ny sera angaha lany izany e! Ahoana ary njy izany? Lazao indray ary ny sera hitan'lah e! Mitady rakitra akia! Mitady rakitra! Humm! Inona koa izany sera maivana be izany? Izany ve letsy hisy hohanina? Misy tena misy a! Mazia e! Tapenantsika amin'ny lalao ndray ry zareo! Ndraso njy asehoko anazy, jereo reto, hum! Zany izy zany! Hum! Fa atao inona koa reto kitaditady sy lambalamba reto ry Tsirava a! Dia inona no ilaina an'ireo taty kafe e, plastika, Vola tapaka maro be tsy mandeha tsony reo zao. Lalaovana akia reto ry kiala kely a! Calme fotsiny njy e a! Za ny hampiasa an'io, anjara njy no mitaty rakitra avy eo. He, raikitra ary e! Hum, ty zao a, azontsika avadika bibilava ty. Mahatahotra aho ka! De ty taty kafe ty njay amadihana an'ireo vola tapaka atao tsy ny tena izy e! Dia ohatran'izany koa ireto lamba lambo ireto e! Avadika zavatra hafa variana ny mpijery mba hanjotsahany an'le rakitra nalefandehany e! Comprendre ve njy e? Hay ve letsy ka zavatra tsotra kely ohatr'izany e! Aa. Aleo fa rahampitso izany mahita azy e! Raiko tsara e! Tena tsy nety ny tsenako androany izany e! Efa toa vary mandeha ity fa ny tongotro aza no reraka fa na ny olona iray angaha ity misy nanontany akory? Aleo hizotra mora miakandrefana any indray aloha. Any izao no mbola tsy nalehako. Andro mavesatra tokoa angamba ny andro alatsinainy ka sarotra alaina. Ary inona indray no etsy Analakely etsy izany? Misy olona toa mitangorongorona ireo. Jereo tsara fa lamba telo misaraka ireto a! Fotsy a, dia mena dia maitso. Dia alefantsika ato anatin'ity izany dia avadiko ohatran'izao! Sokafako amin'izay. Mpanao magie? He! Vita ny nanambatra an'ilay lokona sainam-pirenena nisaraka teo. Misy mahay zavatra ny olona ka. Mahazo olona kosa. Sady tsy nisy fidirana manokana angamba matoa mahazo olona maro tahaka izao. Kanefa aiza kosa moa izy dia hiasa maina eo e? Mety misy ambadika izao fa tsisy zavatra mandeha ho azy amin'izany eto a! Hum! Fiainana efa sarotra be izao ve? Aleo mody hitazan-davitra ihany aho. Tianao ve raha avadikitsika tena vola ireto taratasy ireto hum? Jereo tsara fa io izy io. Raha toa ka ato anatin'ity taty majika ity izany izao izy dia sahala amin'izao. Eo ary hosokafako indray ilay izy ary a! Zao! Tena magie ve ity sa mety ho fanovà-maso fotsiny araka ny lazain'i Nantenaina e? Aleo aloha hodinihana tsara ny tena fikan'i Lery. Mandatsaha rakitra aloha e! Mba asiantsika rakitra kely ihany izy ity fa manjary tsy mety e! Raha tiantsika hitohy ny lalao dia ataovy misimisy ny rakitra arotsaka e! Misaotra ô! Alefalefaso ary ilay rakitra any amintsika e! Merci rangah! Alefa! Mbola maro ny zavatra aseho amintsika fa alatsao aloha izay misy any aminareo any e! Mbola be ny ho sisa eo. Zay mihintsy rangah! De zao njay ary e! Hanova an'ity tady be ity ho bibilava njay tsika ka tsy mety raha tsy mandrotsaka rakitra misimisy nareo e! Aza matahotra fa tsy manaikitra akory fa bibilava mahazo baiko no aseho antsika eto e! Ah! Alefaso an'le rakitra fa taraiky be e! Ao ramose a! Madama le rakitra a! Nahasandratra? Tena saika tsy fantatro raha tsy efa nodinihako tsara. Ary mino aho fa le bandy iny koa ity miaraka aminy ity. Manao solomaso mainty sy miezaka manafika endrika fa tsy miafina amin'ny feony kosa aloha. Aleo tonga dia antsoiny raha nantenaina sao dia mba afaka ho aty ihany. Tena fotoana mety hanenjehana an'ireto izao. Ela nitoratorahana loatra kosa aloha e! Aleo somary hihataka eto aho hiantso an'i Lery. Allô? Aiza elah zao e? Tena mila an'lah fa tongava Analakely zao dia izao. Tsy izany fa hitako ety izy mitsam mampisoloky. Iza indray fa i Nasa sy le bandy miaraka aminy iny e! An! Le mena kosa ve? Eh, efa misy aty ka! Miandry an'lah zany an! Zay fa aza ela elah! Soa fa afaka lery fa mba nirava melohiny. Ary aleo koa avy dia hampandre an'ny polisy akaikikaiky ety. Ety ve tsisy an'ireny PR ireny? Mino aho fa tsy lavitra eto akory dia efa misy ka. Anay nareo anio. Aleo anay amin'izay ny retour fa efa ela be izay nalehanareo izay ry mpitoraka voamason'angatra a! Ny farany koa tsy maintsy misy raha mbola misy koa izao Andriamanitra izao. Oay! Tsara vintana fa aty eto misy polisy. Rasefo a! Azafady indrindra ange e! Ahoana indray aloha ity miantso tampotampoka ity e? Tena ilana tsiny lesy raha mety nanimba ny fandaharam-potoana efa nokasain'lah fa fa tena ilaiko maika ny fahatongavan'lah eto a! Za indray ialahy a! Hiala tsiny foana! Ajanony ihany izany fa tsy ilaina e! Ze tokony atao an no avy de ambarao sao hitsoaka eo indray le olona sady tara tsika. Tsotra fotsiny ataontsika roalahy e! Efa niresahako irery polisy mijoro ery ampita irery. Polisy aiza izany? Fa angaha ialahy efa nampilaza tany amin'ny polisy? Hisy polisy mitodika ety itsy letsy e! Efa nampiomaniko ry zareo fa tsy haintsika tsinona izay ataon'izy mitsam mampametsifetsy olona ireo. Hum. Vao fantatro fa izy roa mpisoloky no manoloana ahy, tonga dia niantso an'lah avy hatrany aho. Hitady an'ireny polisy mpandrindra fivezivezen'ny olona sy ny fiara ireny no tao an-tsaiko. Kanjo nifanena tamin'ireto polisy vavy roa mpanao fisafoana ireto ka nanamora ny raharaha. Hay kosa! Maninona nefa no tsy avy dia kozinana azy nambarany an'lah ho tanterahana e? Manjary mifandrirotra be eto kanefa ny fotoana mandeha any. Ah, zao letsy e! Hum. Efa azoko aty le menakosy. Hay. Hum. Ty le izy. Aiza? Ty le nolazain'lah tamin'i Nino hoe tadiavo fa ty ihany no handresena ny ody ratsin'ireo. Hay! Tsara loatra. Dia ahoana anefa hozy ny polisy ka? Zay zao no tena tiako ho fantatra fa le antsika ange efa mazava e! Manaraka antsika avy ao afara ry zareo ka! Ny tanjontsika anie tsy miova e! Ataontsika lany henatra imason'ny mpijery ireo fa mpametsifetsy loatra hatramin'izay. Ho tsaraina amin'ny ataony ry zareo. Ireo polisy ireo no hitsara azy fa mpisoloky marina ka mendrika ny ho saziana. Fa zao an! Azavao amiko azavao amiko fotsiny hoe ahoana ny atao raha te hanota fady ny ody ratsiny isika avy eo. Izay mantsy no tena niantsoako an'lah satria tsy nambaran'lah tamiko anie ny tena fampiasana azy e! Ay, iny indray dia tsotra lesy a! Hosoro menakosy avokoa izay vola misy any amin'lah any. Ampiasao araka izay tokony hampiasana azy io raha vao misy hirika elah. Jereo fa tsy maintsy hahafantatra izy fa misy tsy milamina ny manodidina azy ary ho mailomailo be mihitsy aza izy. Ha! Hay moa ka zavatra tsotra. Aleo fa haiko ny tokony hatao letsy e! Na zany aza, aza manalavitra loatra elah. Za nga ho aiza fa eo foana e! Ndraso, avadiko amin'ny lafy ratsiny ity palitaoko ity fa anisan'ny fahavalony koa mantsy io. Dia inona indray ny dikan'izany? Aa, jereo fotsiny izay miseho dia ho fantatr'ialahy e! Ndao tariho ny lalana dia ento any amin'izany toerana izany aho. Andao ary e! Ireny nanaraka mora avy ao aorianantsika ireny ry zareo polisy. Hisy raha eto anio fa miseho azy mahay loatra ireto mpisoloky adala ireto hatramin'izay. Fa aiza ho aiza aloha ilay toerana hitondran'i Lana ahy e? Tsy lavitra be? Aa, tsy lavitra izany ka. Jereo fa mahatazana olona mivorivory ialahy itsy aloha itsy. Hum. Ao ry zareo ao. Jereo ange fa aty amintsika roalahy daholo ny mason'ireo olona mifanena amintsika e. Inona no mahagaga an'lah amin'izany e? Na dia izao fitafy mivadika izao aza ve dia tsy tokony hahagaga azy ozy elah? Ka hay moa elah manao ohatran'izao tokoa. Tsy tsaroako tampoka teo ko. Fa tonga aloha tsika e. Eo ry zareo mbola mitaty rakitra io. Ary mbola tsy voasokatra foana izany ilay zavatra nosaromana eo io. Mbola mitady vola misimisy angamba vao sokafana io. Mihetsika lah ary fa mampety azy tsara izao. Alefaso le rakitra ô! Alefaso le rakitra e! Aza taitra ialahy fa arotsako avy hatrany ity vola efa nosorana menakosy ity e! Ao tsara. Vita lany ny mission voalohany. Ary misaha ialahy hidirako amin'izay fa tsy mety ny toerako eto. Mila tazana izao paoziko izao. Tairo ary e, midira elah. Aza miala lavitra sao hifampitady indray avy eo rehefa raikitra ny sakoroka. Ary lasa aiza ry zareo polisy teo aloha e? Ireo manao tazan-davitra ireo letsy e. Hay kosa. Eo ary fa sokafantsika amin'izay ilay izy a. Tady miova ho bibilava ny aseho amintsika zao. Aleo aloha aseho antsika tsara fa mbola io izy io a! Io. Mahita tsika fa mbola tady io a! Saromako ato anatin'ity amin'izay ary izy e! Samia mijery tsara a! Sokafy amin'izay ary fa te hahita izay e! Ho sokafantsika ary izy e! Ho hitako eo ny fahaizan'lah raha hiova araky ny tenin'lah io. Miseho azy mahay ialahy fa anio kosa hiseho eto ny tena marina. Maro izay lasibatra izay. Ndraso kely aloha fa ohatran'ny misy tsy mety kely a! Sokafy fa aza mody manary dia anay ianao zoky a! Ianao kosa rangaha ry zoky manimba sera fa aleo ianao miala rehefa tsy mety aminao le izy e! Tany ianao rangaha miala any e! Fa ahoana e? Ary aza mifanositosika kosa fa samy olon-dehibe a! Mialà fotsiny rangahy ianao, aza simbana le fitadiavan'ny bandy rangahy fa lasa tsy mety e! Tsy ady aminao aho zoky a! Calme ianao fa nareo no efa mahana amin'ny ataonareo any. Aiza e? Andao rangahy hisaka teto a! Ndraso mihitsy aloha ry Nasa fa ty bandy ty mila lamina kely e! Tsy reveko ny fikan'i lery e! Ka ahoana? Ahoana ry zandry? Hiala moramora nareo sa hitsapa an'ity herin'ity sanjiko ity an? Zoky a! Asehoy anay fotsiny le tady mivadika bibilava dia ampy anay izay fa aza zany ilainao vanona. Aleo nama tonga dia sokafako le izy a! Aiza zao zay bibilava io? Mpisoloky fotsiny nareo! Manantena ny tsy ho tratra mantsy a! Sefo! Avia ity nareo fa efa mitady tsy ho voafehy intsony reto! Oay letia, fa ahoana koa reto osky reto ry nasa? Oadray e! Elah koa nge efa nitaomiko hoe andao hipitsika tsy niala gazon vokany e! Manaraka anay nareo zao dia zao. Efa ela nitadiavanay anareo fa zao nareo vao tratranay ambody omby amin'ny fisolokiana a! Atolory ny tanana e! Ao, omeo! Aza toa ny sandra angaha. Zao ny sazanareo e! Johnny ihany ange ty e! Azafady rangahy. I Johnny le nambakainareo hatramin'izay. Miala tsiny rangahy. Anareo ny alefa mba aleo anay amin'izay kosa ny retour e! Azafady rangahy. Aza atao an'io Johnny marina. Ok ianao ry tovovavy mba hamaly an'ireto fanontaniana apetrako ireto an! Dia aoka mba izay marina ihany no avalinao fa tsy hifandrebireby eto tsika. Eny sefo. Mahafantatra an'i Johnny ve ianao? Taiza no nahafantaranao azy ary nanomboka oviana? Tsy mahalala an'izany Johnny izany aho sefo. Io izy io, io nasaiko mifanatrika aminao io. Izy no Johnny. Izy no nitory anao sy iny tovolahy niaraka taminao iny raha tianao ho fantatra. Fantatrao izy fa aza mandainga e! Averiko indray ilay fanontaniana teo, taiza ianao no nahalala an'i Johnny ary nanomboka oviana? Ka. Ka inona e? Tsy sahy hilaza ny marina? Sa mbola tsy ampy anao ny violon nakanao saina omaly tontolo? Valio an haingana ianao e! Inona izany no mampiseto anao amin'izany an? Zao re sefo a! Tena tsy misy fantatro ny amin'i Johnny. Tena miniana aminao aho. Avia ianao aty ry Johnny. Eny sefo. Ka maninona moa no lazainao fa olon-tianao sy olom-pantatrao aho tamin'iny? Heverinao tsy tadidiko iny a! Ary fantatrao tsara ange na ny anarako aza e! Mitonia aloha ianao e! Aleo izy no hanazava. Eny sefo. Tohizo ny teninao ramatoa kely nasandratry ny avo ary. Ny nahalalako an'io anaranao io aloha dia zavatra tsotra be fa tsy hoe nahalala anao izany aho e! Indray andro izay, sendra niantso ilay namanao mpiaraka aminao matetika iny. Nahatazana anao izy, ka niantso anao tamin'ny anarana fiantsoana. Io no araraotiko satria tsaroako avy hatrany ny endrika fa i Johnny ilay efa hitako no tazako. Vao tafidina ny taxi nandehananao ianao dia niampita ny arabe aho hampiresaka. Dia izany no nisolokianao ny vola sy izay kely mba notadiaviny? Tena mahamenatra sady mampalahelo ange zareo e! Ny tena kamboty mbola kely ka voatery nitady sy namelon-tena. Hum. Mbola ho hamarinina ny hoe kamboty tokoa ve ianao sa entina ho fanamboarana resaka eto imasonay indray izany? Tohizo ny teninao fa tsy mbola afa-po tamin'ny fanontaniana aho. Tena kamboty aho tompoko. Azonao hamarinina tokoa izany. Ireo fianakaviako tsy nisy nangoraka ahy. Tsy maintsy nitady e. Lazao anay hoe nanomboka oviana ary ianao sy ilay tovolahy izay mpisary zoro aminao io no tafaraka? I Tsirava moa ny anarany teo? Eny tompoko, Tsirava. Sendra tratra hariva avy nitsakaraka izay hohanina aho no nifanena taminy indray andro izay ka teo no nifankalalanay bebe kokoa. Samy manana ny olany izay ka teo no nitsirian'ny hevitra hoe hiara-hiasa amin'ny zavatra rehetra tompoko. Hum. Manomboka mazava izy ity ka. Saingy ny tena mahavariana dia izao, ahoana moa no nahaizanareo namerivery olona tamin'ny alalan'ireo fisolokiana maro izay nataonareo? Indray dia mora taminay satria tsy niasa irery izay. Ha! Nisy namana nanoro anay hoe misy afaka manome ody fandrekirekena sy fanovà-maso hono. Mazava loatra. Nahomby tokoa io satria maro ireo azonay tamin'izany, indrindra isaky ny andro tsena. Kamboty tsy mahay miaina loatra nareo. Tsy mba nanaja tena. Zao, aiza? Ho any am-ponja? Aoka moa sefo a! Aza ampidirina any am-ponja aho tompoko fa efa vonona ny hiova. Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray. Tsy misy afa-maina izany rehefa nanao ratsy re e! Nga vitan'ny fifonana fotsiny hoe aoka moa rasefo? Hum. Tsy ho azon'izany fandrekirekenareo izany mihitsy izay polisy fa mipetraha tsara a! Sady mino koa aho fa efa lefin'ny lenta amin'ny rano natondraka anao teo izany fanafody tsy manjarinao izany. Jereo ty ianao mbola mihovitrovitra sahala amin'ny voalavo nampandroana. Inona no mampitomany anao eo e? Nga ato misy maty ka hitomanianao? Aza gadraina izany moa sefo a! Mifona tompoko fa tsy hanao intsony. Tsy anjaranay ny hanagadra anao fa an'ny fitsarana izany. Nenay a, manao famotorana ihany. Ary ajanony koa le ranomaso fa aza mody manao lango malefaka fotsiny eo e! Voa tamin'ny nataonao ianao izao ka zakao ny vokany e! Mino aho fa mazava aminao tsara ny fanazavany teo Monsieur Johnny a! Afaka mihemotra ianao raha hanala ny fitoriana azy. Mazavazava ny amin'iny ka! Fa ny hoe hanatsoaka ny fitoriana Hein! Sanatriaviko kosa ka! Gadra ho any fa tsy manana fo mangoraka amin'io aho! Ny azy ange hadalany kosa e! Eny ary e! Miandry ny fitsarana azy tsika fa ny fanadihadiana kosa mbola mitohy. Ô ry zalahy a! Oui chef. Idio any ity sipa kely ity dia eto aty indray le bandy iray mihidy ao iny e! Le hoe tsy rava. Voaray chef. Ajanony eto chauffeur a! Lasa lavitra be indray aho vao entinao any aloha any. Reto ny vola. Misaotra. Ha! Tena miakamo ity midina avy nandeha taxi ity. Aleo mody anaovana cinéma kely lery. Aiza izany ry zokibe e! Ho aiza isika izany toa maimaika. Fa, fa iza koa ianao e? Mba ianao andehanako fa ianao aza tsy fantatro akory. Maika aho. Hatramin'ny oviana indray raha nantenaina no nanadino an'i Joe e! Kanefa dia vary sy rano niaraka izao foana taloha. Ah, ohatry. Fa elah ve io e? Maninona koa zao raha tsy manao an'izany e? Mifanadrohadro. Fa noheverin'i lahy fa ho iza indray ary ko? Nataoko fa le sipa kamalapa mihetsifetsy iny e! Lety, fa akamako ahoana koa e? Ialahy ihany ange no nanomboka anazy teo e! Kay rehefa atao tsy mahazaka. Eeh, fa nanao ahoana marina aloha ny niafaran'iny tantara nahazo an'lah iny e? Aiza zao le sipa sy le bandy niaraka taminy iny hein? Ho aiza moa letsy ireny fa efa nampigadrana aina e! Dia nogadrain'lah kosa ve letsy ny ankizin'lah nefa mety tsy fidiny ho azy ange no nahatonga anazy nanao ohatran'ireny e! Hum, raha mbola nahadrohadro ahy elah dia mandeha any lah miala any fa manafintohana fotsiny ka! Akiziko ah akiziko! Hum, ataoko inona koa iny na omena gratuit aza? Tapitapitra. Mba sangy letsy zany fa inona ary ty ah! Zany indray dia atao hampiakatra eo. Ary elah kay tsy mahazaka sangy kanefa dia elah no nisintona azy voalohany teo ah! Ajanony any izany resaka izany e! Avy aiza ialahy io dia ho aiza? Andeha hiantsena ako. Ary elah mba ho aiza? Fa tsy hivarotra angaha no tsy nitondra entana toy ny mahazatra? Mbola vao manangona kely indray aloha e! Za koa moa somary nisy olana kely tao ao dia tsy manam-bola mihitsy izao. Fa ialahy ity ve mbola mihafahafa amiko foana e? Inona no maha mpinamana hatramin'izay? Lazao anah hoe inona ilay tena olana fa ny azo anampiana ange misy foana rehefa mifampiresaka mazava e! Menatra an'lah letsy ah! Tena kamo elah! Tsy manary fa manavotra foana. Nisy fotoana letsy aho narary mafy ah! A! Asa na mety hoe vizaka loatra angamba? Lany vola noho izany aho ka na dia ny renivola ampiasana aza tsy misy tavela. Tsara aloha rehefa salama e! Fiainana daholo izany fa tsy atao mahakivy. Misy vola ireto amiko ireto tsy haiko na ampy ho an'lah. Raha etsy ariary ihany fa tsy nitondra vola be aho fa raha tsy ampy an, dia afaka mandalo any an-trano ialahy maka izay fanampiny tadiavin'lah. Atokisako ialahy matoa omeko e! Oay! Tena aleo lesy ho amin'izany iray hetsy ariary izany ka! Efa zava-dehibe ny nataon'lah ahy. Na ny hamerenana an'izany aza tsinona mbola ho heverina ko! Tena misaotra eram-po eran-tsaina an'lah letsy ah! Tsy voavaliko izao fa ao Andriamanitra hamaly. Fa ny volan'lah indray aloha tsy maintsy ho soloiko ka! Ok letsy ah! Aleo ary tsika ho etsy aloha eto fa be olona be eto e! Andao ary e! Eto, eto dia efa mety fa tsy mandeha lavitra be. Reto ary le vola e. Izao tsara ihany. Dia ampiasao amin'ny tokony ho izy ny vola e. Namana matoa miteny an'izany. Misaotra lesy e. Ody. Ary maninona no tarafin'ny lahy tsirairay ohatran'izao le vola e? Angaha re vola sandoka e? Aa, tsy izany mihitsy letsy e. Sao dia sanatria efa nisy fanovà-maso indray reto ko. Sao dia hivadika taratasy ohatran'ny nahazo ahy tamin'iny e. Elah ty lesy dia tsy miova mihitsy ka. Fanovà-maso e!